Mbola eo amin'izay lafim-baovao izay ihany dia naneho ny heviny mikasika ny fisondrotan'ny vidim-pianana ihany koa ny mpiaron'ny zony Mpanjifa raha tsy ilaza fa tsy ny fisondrotan'ny mofo sy ny legioma. Nambaran'ny filohan'ny fikambanan'ny mpanao mofo matianina na ny association des boulangers professionnels ny herinandro lasa teo fa hiakatra 700 ariary manomboka ny fiandohan'ny volana martsa ny vidin'ny mofo ka isy ny fanatsarana ny kalitao ary hiakatra 500 grama ny mofo raha 70 grama izany teo aloha. Anaramaso izany fanatsarana ny kalitaon'ny mofo izany ny mpiaron'ny zony Mpanjifa miaraka amin'ny ministeran'ny varitra sy ny fanjifana. Araka ny fanarahana tamin'ny association de boulanger professionnel 100 grammes mahery ny lanjany de 2000 francs ny vidiny fa nefa nampitandremina de hoe sao de notra ny taxi be 2000 francs rehefa aveo ny qualité de service ratsy miaratsy ka sao de androany ihany tsara ny lanjany rapitso de miena ka io zany anaranay maso miaraka ministère ng commerce et consommation ny lanjany mofo ary misy descente inopiné contrôle inopiné iaranay mixte ho zany fa tsy hoe ny Mpanjifa rery fa za kosa molo pirenena ampividy azoko atao ny vidy de lanjaiko ny balance électronique ampy 110 grammes mahery ve ny lanja le mofo sa tsy ampy zay fotsiny zany no atao fa samy manaramaso koa ny tsika mianakavy eny itsika ny vidy de samy mandanjalanja hoe ampy 100 grammes mahery ve ty mofo vidiky teo fa hita loatra am'zao nisy fiatsarany aloha fa ny apitso ndray tsy fampijerentsika eto. Anisan'ny mampikaikaiky ny maro ihany koa amin'izao ny fisondrotry ny vidin'ny legioma. Mandina ny 3 ariary na mihoatra aza ny kilôny karaoty sy ny voatabia amin'izao. Lafo aloha ny vidin'ny entana amin'izao ka miakatra daholo mihitsy ny legioma rehetrarehetra. Ny faharatsian'ny andro sy ny tondra-drano no mahatonga izay fiakaran'ny vidin'ny legioma izay. Ny amin'ny resaka legioma ndray zany iarahantsika malala ny favoazan'ireo mpamboly zay ataontsika fa hoe ny agriculture zay tena misy ny foto-tsakafontsika legioma mihitsy zao mipotika no toetrany toetrandro ka dia mba fameno amin'ireo fianakaviantsika mpamboly ireo tsika amin'izay fiakaran'ny vidy zay fa za matoko sy mino fa rehefa mijanona izao vanim-potoana zao hiverina amin'ny lohan'ny foana vodiny legioma. Seka nahitana fiakarana avokoa moa ireo entana ilaina amin'ny andavanandro ka anisan'izany ny vary izay fotom-piveloman'ny malagasy.